Ny mety toetry ny andro any an-dranomasina, ny zoma 27 febroary 2026 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny sabotsy 28 febroary 2026 amin'ny enina ora maraina. Aoka hitandrina hatrany mpampiasa ranomasina na tsy misy aza ny fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana. Tanjon'ny Bombombe hatrany amin'ny tanjon'Angotsy. Hanorina tandrifin-drahona vitsy. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Hadin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, hanodidina 1,2 metatra. Tanjon'Angotsy hatramin'ny Mahanoro. Hanorina tandrifin-drahona ny vao maraina. Ho avy atsinanana ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho folo hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Hadin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,2 metatra. Mahanoratra ny Taolanaro. Hanorina tandrifin-drahona ny tapany avaratra. Ho maina any an-kafa. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora indraindray any atsimo Vangaindrano. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Taolanaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Andrahona vitsy. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Hisy alon-drano madinika avy atsinanana. Ho an'ny morontsiraka andrefana. Tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankapoa. Hanorina tandrifin-drahona malina ny manakaiky ny tanjona Ankapoa. Ho maina any an-kafa. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilaometatra isan'ora. Hadin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, hanodidina ny iray metatra. Hanozabe any amin'ny tendrony atsimo ka ho 1,5 metatra ny haavon'ny onja. Tanjona Ankapoa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Hanorina tandrifin-drahona indrindra ny alina. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Hielina ho avy atsinanana ny maraina ka ho folo kilaometatra isan'ora. Hadin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Hanorina tandrifin-drahona indraindray. Ho avy avaratra na avaratra andrefana ny rivotra ka ho folo kilaometatra isan'ora. Ho tonina hadin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, ho antsak'ilatra faingo dimy metatra. Hanala lavitra any amin'ny tanjona Bombaomby. Andrahona mitsitokotoko. Ho avy avaratra andrefana ny rivotra ka ho folo kilaometatra isan'ora. Ho avy atsinanana, atsimo atsinanana kosa ny maraina ka ho folo hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Ho tonina dimy mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, ho latsak'ilatra faingo dimy metatra.